ato anatin'ny fandarana manokana isika amin'izao alina izao dia miaraba antsika mpanaraka tsy tapaka ny TV Plus Madagasikara any an-tokantrano rehetra any, satria anatin'ny fampielezan-kevitra isika amin'izao fotoana izao dia hifantoka be dia be amin'izay ity fandarantsika ho an'ity androany ity. Vahiny izao alina izao ary ny kandida Sara Roger Rabe Arsoa avy amin'ny Antoko Maintso efa tsy zoviana amintsika intsony izy. Na izany aza dia angatantsika hitondra izy fanazavana kely makasika mombamomba azy sy amin'ny kandida azy. Ya voalohany teny dia miaraba antsika rehetra manaraka ity fandarana ity ary indrindra ny Maintso manerana ny Madagasikara. Ny tenako moa izany no kandidaty fahaenina ambin'ny folo ao anatin'ity fifidianana ity ary efa ela ny andrasanay Antoko Maintso izao fifidianana izao. Ny tety faritra maro sy distrika maro ary manohy hatrany satria manana finoana tanteraka fa maniry fiainana tsara lavitra noho izay efa niainany hatramin'izay ny Malagasy ary zahay mitondra viana fa tsy hoe milatsaka fahatanitany, tsy hoe satria tsy mahazo nylatsaka ny sasany na ahoana ny fiodiny atao hoe fanaovana politika amintsika eto Madagasikara fa manana viana mpiaramonina izay tamin'ny 5:30 nampahafantarina ny mpiarabelona tamin'ny 4:30 ary miainga avy amin'io izany ilay programa eritreretana hitondrana vahaolana ho an'ny firenena. Marina tokoa izany raha zao tsika ianao angamba ny hoe anisan'ny tonona voalohany hilatsaka filoham-pirenena amin'ireo kandida telo amin'ny 30 izay milahatra amin'izao fotoana ireo dia ianao anisan'ny voalohany. Na izany ary ilay hoe Antoko Maintso, ohatrany rehefa mahita an'izany Antoko Maintso izany ny tena dia ohatrany hoe anepita eto Madagasikara, ohatra mbola vary, laoka, tanimbary, asa. Ahoana ny hafahanao mampifanaraka an'izay sy andresena lahatra ny Malagasy amin'ny hoe Maintso manana lanja ny amin'ny fampandrosoana? Voalohany aloha ny atao hoe fototra hijoroan'ny Maintso eran-tany dia marina nylazainao teo hoe ny itadiavana ny fahasambarana ary ao anatin'ny iram-pirenentsika mihitsy amin'ny farany hoe engany ho sambatra sy ho finaritra isika. Io fahasambarana io izany tsy midika velively hoe niakatra ny croissance anankiray amina firenena fa zavatra maro no mamatotra azy ary haintsika tsara fa ny tontolo iainana no iainganny fampandrosoana rehetra. Io tontolo iainana io voafaritra ao anatin'izay ny hoe tontolo ara-pamokarana, ny tontolo ara-panabeazana, ny tontolo ny fandriam-pahalemana, tontolo daholo izay, izay no iainana. Ary zahay Antoko Maintso dia nieritreritra hatramin'ny voalohany nametraka vato fehizoro telo lehibe ny momba ny hoe fananantany, ny fitrandrahana ny tany izay rehetra mahakasika an'io satria nosy lehibe fahaefatra isika eto ambonin'ny tany manana harena tsy hitanoano anaty ranomasina maniry eo ambonin'ny tany sy ny azotrandrahana ao ambaniny. Faharoa ny eritreretina lalina koa dia ny momba ny rano satria misahirana izao tontolo izao amin'izany itsika nefa manan-karenana io, azahoana fahasalamana, azahoana angovo, azahoana manitatra ny tany azo vokarina. Ary ny fahatelo lehibe dia ilay tontolo iainana izay harena satria raha miresaka isika ny hoe fahasalamana ny 80% ny fanafody miainga avy amin'ny zavaboary. Ny fampianarana raha mifototra amin'ny hoe fitrandrahana ny harena, ny fahaizana ara-teknika amin'izany, ny fametrahantsika ny lalàna momba an'izany dia mazava ho azy fa mahita asa ny mpianatra rehefa vita ny fianarany. Ny toe-karena, ny sehatra tsy miankina rehetra fantatsika fa ao anatin'izany hoe orinasa madinika ny salatsala ny vaventy na ny fambolena io na ny fanjonona io na ny fitrandrahana harena kibon-tany tontolo iainana daholo izay. Ka rehefa nanazava an'izay izay amin'ny Malagasy rehetra hoe aiza ho aiza no tokony ho fametrahantsika ny rafitra, aiza ho aiza no tokony ametrahantsika ny fomba fitantanana satria tsapa fa tsy naomby izany ny rehetrarehetra matoa firenena farak'izay hoe mahantra isika voasokajo mahantra amin'ny firenena eto ambonin'ny tany matoa ny atsasamanilan'ny Malagasy tsy mahay mamaky teny sy manoratra, matoa ny telo ampahefatry ny Malagasy milomano anaty fahasahiranana maraina atoandro hariva. Dikan'izay dia tsy maintsy misy fijery vaovao, fomba fanaovana politika vaovao ary vahaolana miainga amin'izay fahananany firenena. Ny ananantsika dia toetrandro ahafahana mamokatra mandavataona velaran-tany midadasika 80% ny Malagasy mitodika amin'izany hoe asan'ny tany any an-tsaha ary firenena tokony hamokatra tsika izany tsy ho antsika ihany fa ho an'ny faritry ny Oseana Andianina. Ny mpianatra sy ny ataoko hoe mpampianatra ankehitriny ao anaty fahasahiranana lehibe satria ny aratrany amin'ny ray aman-dreny mihitsy satria tsy mahita an'ilay ho aviny kanefa ny hitantsika fa izao tontolo izao mitodika aty amintsika. Tsy hoe sahirana izy amin'ny zon'olombelona eto Madagasikara
fa misy zavatra mampilendalenda eto, misy zavatra afaka hitombony eto, ka nahoana moa no tsy mametraka an'izay izay hitondra. Amiko izany a, raha hitondra dia tsy maintsy hoe ianao mpitondra no mieritreritra ny tombontsoa voalohany ho an'ny firenenao, ho an'ny malagasy rehetra. Ary eo no mipetraka izay fijery izay satria io tontolo iainana io dia soa iombonana. Dikan'izay a samy tompony, fa ny dikan'izay a indrindraindrindra dia samy tompona andraikitra aloha, mandray andraikitra mihitsiny. Ary ny fametrahana an'izay, ny fizarana, ny fahefana mba hahafahan'ny rehetrarehetra manomboka any amin'ny tantsaha ka hatraty amin'ny hoe filoham-pirenena miaraka manarina ny firenena, izay no politika apetraka miaraka izany amin'ny vaholana na ara-teknika na araka ny lalàna sy ny fomba fiarahana amin'izao tontolo izao. Ka izay zavatra izay no novolavolainay maitso a, ary izay no asa ataritana olona maro na ny mahitaratasy a na ny tsy mahitaratasy, satria mahita tsara ny atao hoe tokony amenontsika ny atao hoe fitrandrahana amin'ny atao hoe fampandrosoana. Izay zavatra tsy napetraka mihitsy na samy tao anivon'ny ministera ao anatina gouvernement anankiray a, na amin'ny mpiarabelona sy ny mpitantana, na amintsika malagasy a sy izay avy any ivelany. Ka izay mila fomba fijery, ary mila ataoko hoe voalohany aloha tsy fanilikiliana n'iza n'iza, mila fahasahiana mitantana ao anatiny hoe mangarahara, mila koa tsika mametraka ny atao hoe fahaiza-manao, ary samy tsara izay rehetra tompona andraikitra isanambaratongany a amin'ny andraikitra ny raisina na ny andraikitra nomena azy. Everiko fa dingana lehibe izay a ahafahantsika hoe manana an'izay stratégie iombonana azo ny malagasy rehetrarehetra, ary ahitany tombony mivantana. Izay a no atao hoe tontolo ivelomana mampiadana. Izay no targetra ao anatin'izany hoe fitondrana ny antoko maitso, mametraka ny rariny, ny hitsiny ary mitsinjo ny taranaka. Raha ohatra ve zao mijerentsika mantsy zao ny mpifidy zany, alohantsika mpifidy zany a, ao ny efa rehilahatra, ao ny mbola eo ampieritreretana amin'izao fotoana izao mikasika ny candidat ovidiana, ny izany hoe maitso izany ve ao anatin'ny efa taona na dimy taona ny ataontsika hoe fitoam-piasany ny filoham-pirenena iray a, nefa rehefa mieritreritra maitso a ohatrany hoe lavitra lavitra resaka, ahoana fomba ampidirana an'izany hoe maitso fampandrosoana ho an'ny taranaka sy ny hoe asa tanterahana ao anatin'ny fepotoana somary voafetra ihany raha ohatra tsika tsy ala amin'ilay lohahevitra hoe maitso? Voalohany aloha zah zany dia manana ny atao hoe programma d'urgence, programma izay tena maika dia maika noho ny fahitana ny fahasairanana amin'ny sosialim-bahoaka. Io programme d'urgence io a dia mijery akaiky ny fahasalamana sy ny fampianarana, fanabeazana ary a ny fananan'asa. Ao anatin'izay izany a ny telo volana voalohany hitondrako raha zah no filoha dia mametraka ny atao hoe fampitomboana mihitsy a ny formation professionnelle ho an'ny tanora izay afaka baccalauréat, na ho an'ny tanora tsy anasa nefa be diplôma, ho an'ny tsy manana diplôma koa anana traikefa izay ilaina amin'ireto dingana manaraka ao anatin'ilay tena programana dimy taona, ahafahantsika mame asa ho an'ilay malagasy a, mitodika amin'izay orinasa misy a, mitodika amin'izay fomba fitantanana ny fambolena indrindraindrindra andehanana any amin'izay, sy ny hoe fanajariana ny fotodrafitrasa. Mila olona zany tsika mahay ny soudure, ny plombier, ny mécanicien, ny couturier, misy formation professionnelle aingana ao akoatra ny hoe manana diplôma ianao nefa tsy hita izay ampiasana azy. Manarak'izay a ao anatin'io fotoana io koa dia ny mpiasan'ny fambolena sy ny fiompiana, ny mpiasan'ny ministera ny ala dia midina mihitsy, ohatrany hoe mpampianatra tsy mijanona anaty ministera fa midina mihitsiny a mizara ny traikefany a amin'ny mpamboly, amin'ny olona rehetra miasa any an-tsaha. Ary a fanamafisana an'izay a dia efa mametraka ny atao hoe microcrédit zahay dedi amin'ny voalohany aty a hitsinjovana mihitsy ny oenti mamokatra izay lany tanteraka ankehitriny izany a ho an'ireo a miasa mitodika amin'ny tany a sy mitodika amin'ny asa tanana. Izay ao anatin'izay koa izany moa ny fahasalamana, satria efa sahirana dia sahirana ny vehivavy indrindraindrindra sy ny ankizy amin'ny hoe fahasalamany a, dia misy koa ny hoe tetika efa atomboka sahady ny isotomana ny saina dia atao amin'ny hoe angovo. Zahay izany atao amin'ny maitso a dia mametraka mihitsy politika angovo
satria ny firenentsika dia tsinanana mihitsy hatramin'izay ny atao hoe mpitondra ny fandimby teo fa nanaonao petatoko ary niezaka fotsiny hoe tsy ho tapaka ny jiro olana lehibe zany izy io io angovo io no mamaritra ny fidiran'ny orinasa ny fisiana orinasa eto Madagasikara na Malagasy no mitantana azy na vahiny io angovo io no azahoana mametraka ny hoe fahasalamana manara-penitra raha tiantsika ny angovo no ahafahan'ny mpianatra mizaha fahalalana ny angovo no fototra ilay tena fampandrosoana ny olana hatreto dia ny angovo ampiasaintsika sady tsy mitovy ny vidi no an'ny malagasy rehetra manerana ny nosy no tsy ampy no miankina be dia be amin'ny solika izay tsitsika ny mamokatra azy fa mbola vidintsika avy any ivelany dikan'izany zany ilay fahaleovantenanao ara-toekarena mihitsiny no voakitikitika mafy ankehitriny ka izahay zany dia voalohany hoe mametraka miainga amin'ilay rano teo ihany satria tsika dia manana rano afaka hitrandrahana an'io be da be rehefa voafaritra efa hatramin'ny ela ny etude alalana an'izany ny anaovana an'izany ny fotoana anaovana an'izany efa maro ny teknika sy ny teknôlôjia azo alaina dia apetraka vita ao anatin'izany hoe mandana dimy taona ka raha aty aminy hoe vao manomboka tsika zany no mijery ny anavotana ny jirama sy mijery izay akora ananantsika ataoko hoe mba handehanana any amin'ny atao hoe fiakinana amin'ny angovo azo avy amin'ny rano izay sady tsy mandoto ny tontolo iainana no zaka tsara ny vidiny satria mora lavitra atsasan'ny latsaka noho ny vidin'ny angovo vidin'ny isatokantrano ankehitriny iny zany aloha ny ataoko hoe anankiray lehibe ankoatran'izay dia misy ny hoe fametrahana mihitsiny ny le tontolo ivelomana mampiadana zany hoe tany mamokatra miteraka asa satria zay dia nandeha ary mahita fa tany amin'ny taorina kely ny azona fahaleovantena namokatra tokoa tsika fa ankehitriny zany raha misy 1000 hectare eo 300 hectare sisa ny grenier ary atsika rehetrarehetra satria ny vary no afarantsika betsaka aorinany solika ny vary sy ny siramamy no afarantsika betsaka mahatonga ny sandam-bola pirenena mievaeva dia any zany satria koa vary ny foto-tsakafon'ny malagasy misy fandiniana tokony hojerena lehibe ny vary mbola azahoana angovo koa miainga amin'ny akotriny ka isaky nyreny hoe faritra zany napetraka hoe inona no zavatra vokarina tokony ho hainy ny taranaka eo amin'io faritra io tokony ho hainy malagasy inona no azo avy amin'ireo akora sy tsirairay miainga avy amina vokatra anankiray zay no atao hoe toekarena maintso mba azahoantsika any amin'ny hoe tsisy fandotoana na hoe tsy mamela loto ho an'la taranaka ka reny zavatra reny zany dia efa voapetraka ay nametraka izay barage hydraulika dimy lehibe ho ana faritra dimy lehibe ary zay fotoan'izay no ahatonga ny faritra tsisy elanelany ahatonga ny malagasy tsy hisy elanelany ary atonga atsika hoe tena miditra any amin'ilay fampandrosoana tsy maintsy atao io rehefa vita zay manaraka an'izay ny hoe fanajariana ny tany ao anatin'izany ny fananatany fananatany io tsy hoan'olombitsivitsy ary io tsy maintsy hidirana ifotiny ary zay no mahatonga anay mametraka an'ilay hoe troisième assemblé zay isiny ny olona hendry ny atao hoe ny tangalamena ny olona avy eo amin'ilay faritra hitondra mihitsiny ny anjara brikiny amin'ny fanelanelanana rehetra misy satria sarotra dia sarotra io resaka fanajariana sy ny fananantany io manarak'izay dia ny hoe asa ho an'ny tanora misy zany aty amin'ilay vomiditra misy ny imo le haute intensité de main d'œuvre mba tena hoe ivyreny satria amin'izao betsaka ny tsy mihinan-kanina betsaka ny tsy mihinan-kanina ao anatin'ny indray andro dia iverenan'izay aloha misy ny asa koa araka ilay nataoko teo hoe ho mitodika amin'ilay formation professionnel ho an'ny tanora ary indrindraindrindra zany ny fametrahanay isaky ny distrika ny lycée teknika ny lycée agricole tena hoe hitodika mihitsiny any amin'izany hoe tonga dia vola rehefa mivoaka avy eo feno 800 taona ianao tokony havelo tena ao anatin'izay misy koa ny hoe fitsizovana ny mpampianatra ny anay zany ny ataoko hoe ny maître fram zay marobe ankehitriny miditra ao anatin'ny mpiasampanjakana mahampiasampanjakana azy fa milohan'izay na ny mpampianatra ankehitriny na ny maître fram dia omena aloha fahalalana formation anankiray iombonana iverena an'le hoe hitsinjovana mihitsy an'le hoe fampianarana mamaly ny tsena ny asa ary tsy hoe miditra ao anatin'ny fampianarana ianao amin'izao satria tsy nahita asa akoatrafa dia lasa ianao manao mpampianatra fa misy zavatra zany tokony ho apetraka mihitsiny averina atsangana ary zay ny anaovanay hoe ny école normale supérieur
tsy ho ady eto Antananarivo rery fa tokony hisy isaky ny distrika satria mila mpampianatra isika voahofana hampianatra ny zaza malagasy. Ao anatin'izay koa dia mametraka izay ny hoe ny fototra izay rehetrarehetra izay tsy ny hoe ny fanjakana ny fitantanana fahefana no andeha hanome na ataoko hoe ame fotsiny amin'izao ny sosialim-bahoaka rehetra fa izay rehetra dia miankina amin'ny toekarena ary ny toekarena ny anay dia apetraka mihitsiny ny mazava-dehibe ny sehatra tsy miankina ao amin'io sehatra tsy miankina io mamela ianao dia manazava hoe izany toekarena maintso izany dimy lehibe ao izany ny fambolena ny fiompiana ny fanjonoana ao ny fizahan-tany ao ny momba ny angovo ao ny momba ny fotodrafitrasa izay mifandraika amin'ny toetrandro misy isaky ny faritra ary ao ny fizahan-tany. Zay ny lafiny toekarena ny sosialy ny fananan-tany izay nisan'ny tena olana sitra ny malagasy ary mahakasika ny kamaroan'ny malagasy indrindra ny tantsaha izay fototry ny fampandrosoana eto Madagasikara fa na izany ary fanatanterahan'izay programa rehetrarehetra izay mitaky fanovana rafitra fitondrana fitantanana ara-panjakana. Za mahita ohatra ny hoe tsy any ve ny tena olana satria raha ohatra ka filoham-pirenena fa nesesy eto Madagasikara samy nana nyfandaharana azy ny sinkarazany fa rehefa mahita ilay rafitra ny tantsaha ohatra dia kivy satria eo ny kolikoly eo ny fahasarotana fanatonana tompona ndraiky mpanjakana ahoana indray ny paikady ampiasainy avy amin'ny atokomaitso amin'izay fifanatonana ny mpitondra sy ny vahoaka ary ny rafitra hitantanana mahomby izay. Voalohany aloha tena ampiatra ny atao hoe fitsinjaram-pahefana arahana tetibola izay tazomina ny fotony ilay atao hoe retenue à la source izany any amin'ny faritra rehetra any amin'ny hoe 15 ka hatrany 20 isanjato. Izay izany tsika vao tena hiditra ao anatin'izany hoe fitsinjaram-pahefana satria ny hatramin'izay dia fitsinjaram-pahefana an-tendrombohitra. Ny antony voalohany hoe 15 isanjato ny volan'ny firenena tantanana aty amin'ny foibe ny 15 isanjato zaraina faritra 20 ny 15 isanjato izany no tsipotipotena ho an'ilay kommuna maherin'ny 500 faharoan'izay nananiry ara ny malagasy ny ahazo an'izany hoe fitsinjaram-pahefana rehefa tonga eo ohatra ny fitantanana ankehitriny dia lasa indray izy mamoaka lalàna hoe ny tetibola mihoatran'izao dia zahay no mitantana azy. Dikan'izay izany mila finiavana mihitsy ny izy io ara-politika ary ny mazana ny mpitondra izay haintsika tsara ny natongavany teto amin'ny fitondrana teto amin'ity fireneny ity matahotra mizara an'izay hoe fahefana izay satria matahotra satria mievaeva ilay nangalanao ny fahefana tsy ny fototra tsara amina hoe fanajana ny safidy marina ny seho isaky ny fifidianana ny siny ireny alabato rehetrareny. Izay ny voalohany. Faharoa dia eo amin'ny hoe fametrahana mihitsy ny atao hoe critère de compétence na ny hoe ny fahaiza-manao ny mpiasa mpanjakana izay mitantana rehetra. Taloha tamin'ny tsika vao niala kely ny fahaleovantena dia napetraka io manomboka ny amin'ny hoe préfet no miakatra izany hoe omenanao ny tanjona misy ny plan de développement régional misy ny sehatra sy ny hoe tanjona atao izany dia miasa arakiny ary no tena mihitsiny ilay mpiasam-panjakana amin'izay fotoan'izay satria tsy mety tsondra hoe samy manao izay dan'ny kipony fa tsy maintsy miverina amin'ny hoe traikefa isika zaraina. Manarak'izay dia misy ny hoe fijerevana akaiky mihitsy ny atao hoe statut an'io mpiasam-panjakana io satria ny zavatra atao raha manao tsika ny hoe fitsinjaram-pahefana mety ny solombavam-bahoaka lany eo toerana atokisan'ny olona fa tsy manana ny traikefa tsy ampy ny traikefany ary tsy voatery hoe ny traikefa noho ny fidianan'ny olona azy fa mety ny fijoroany amin'ny fahamarinana fotsiny. Dikan'izay izany ity ilay mpiasam-panjakana ireto izany dia lasa sompotra anankiray angalany reto aty amin'ny fitsinjaram-pahefana izay fanampiny fahaizana ilainy anatotosany ny tena hoe fampandrosoana mahamaika azy izay no ho statut toko hoe mitovitovy amin'ny statut an'ny mpiasam-panjakana any amin'ny firenena ny États-Unis izay mampindrana mihitsy izany hoe vonona andeha arakarak'izay fangatahana satria reto amin'izay izany efa manana ny tetibolany dia izy no manapaka hoe ny anay teknisianna momba ny rano no ilainay na teknisianna momba ny lalana ato amin'ity mpiasam-panjakana lehibe ity. Ao anatin'izay dia apetraka foana koa hoe ny mangarahara. Io mangarahara io izany tsy vitany hoe amin'ny zavatra rehetra hoentina ka eritreretina hoe fampandrosoana amin'ilay faritra
tokony raha vao mikasika ny tany dia misy andraikitra lehibe ny fiaramonina manomboka any amin'ny tantsaha mihitsy satria mifanindry eo ny olana ny tantsaha ny fiaramonim-pirenena ary ny ataoko hoe ny opposition na le mpifaninana mpifanohitra ao anatina fitantanana ireo telo ireo dia tokony manana ny toerany manana ny volany ahafahany maleo tena ny ary alalàny koa ny vaovao teny hoe inona ny zavatra misy le ataoko hoe information zany tokony ho azondreo ahafahany mifanometanana amin'ny fitantanana rehetra misy sy manabe ny mpiarabelona ao anatin'izay koa dia ario dia misy endrika mbola tsy nyfatorona fa nyfaritana moa hoe inona fa na izy io zany miseho amin'ny anao manjerympanjakana miseho amin'ny gazety rehetra ary maro ny firenena efa manao an'izay dia afaka manara-maso ny zava-misy marina ny mpiarabelona rehetrarehetra any zany ny isin'le hoe tompona andraikitra ianao dia manome foana ny zava-bitanao tsy hoe miandry ny fifidianana amin'ny dimy taona fa isaky ny isam-bolana isaky ny telo volana isaky ny embolana dia tokony misy izay fanaraha-maso izay ny zavatra anankiray farany tena lehibe dia eo amin'ny hoe fandanintsika ny volam-bahoaka raha za aloha ny lany eo ny ataoko voalohany dia ny mamantatra hoe aiza ho aiza zany tsika izao amin'ny ara-tetibola miainga avy aiza marina la fanarenana tokony atao izay ny tena zava-dehibe ary ao anatin'izay dia jerena mihitsy ny hoe ahoana ny fandanim-bola satria tsika nanomboka taona enina soroa arivo no tsy namoaka ntsony ny atao hoe loi de règlement zany hoe le fandaniana ny volam-bahoaka mihitsy tokony ho fantatry ny isa-tokantrano ary zay ny olona vao arisika andony hetrany zay zany ny olona vao mahatsapa fa malagasy tompona andraikitra ka io fandaniana ny volam-bahoaka io misy ny fandanidaniana foana misy ny zavatra enjehana fotsiny mba handaniana n'la vola fa ilay tena hoe famokarana mihitsiny ho an'la firenena no tokony irosoana ao anatin'izany hoe fandaniana ny volan'ny volam-panjakana izany ary ny mangarahara indrindraindrindra ka hamafisina zany eo anatin'izay ny hoe ny cour de compte ny inspection général hatrany amin'ny pairie général zany hoe manomboka any amin'ny trésor mihitsy no miainga dia izay lay ataoko hoe fanaraha-maso apetraka ary omena ny hasiny mihitsiny reny rafitra manara-maso ny fitantana ny fanjakana vola ireny valo andro mialohan'ny fifidianantsika izao nisy ny fitetezam-paritra efa nataonao nanahoana ny akon'izay izavina efa faritra efa voatety zany hatramin'izao aloha satria herinandro sisy efa kely de kely zay zay moa zany nanomboka ny hoe propagande tany amin'ny morondafa dia nanao any manja morombe dia nidina amin'iny atsimo rehetrarehetra iny ny tsiombe ny beroro ny benenitra iakora io sivoibe ambosary tsy haiko marobe tetezina taolaniaro dia toliary dia niakatra namonjy an'ny fianaratsoa nanao ny ambomasoa nanao ny izaby tsy zadito soa fa maro dia avy eo zay namonjy an'iny atsinanana iny sony rano vongo ny mananaravaratra maro atsetra dia nanao koa ny diego nanomboka teo moa zany nisy ny olana dia avy any diego zay dia nanao ny antsoi ary iazo any mandry tsara zany no mijanona teo satria nisy olana lehibe ka miverina eto analamanga dia anoy zay ny atsirabe ny tamatavy sy ny vakinakaratra ary anamafy zany ny analamanga zay anaovanay mifaradoboka tao anatin'izay moa tsapa zany fa maro ny maintso ary marobe ny vahoaka zay moa zany manao propagande madio dikan'izay amiko manaja ny sotoavina tsy mividy olona dikan'izay ny fotokevitra no aroso fa tsy ny artista no anakonana ny tsy fahampiny ny hevitra sy ny vahaolana marina ary ny finiavana ho an'izay efa milaza azy fa manana traikefa tamina fitantanana nydikan'izay koa dia hoe maome hasiny mihitsiny ny tsirairay ahafahany tena misafidy satria maro ny safidy dia tsara ny mahafantatra hoe izany safidy mendrika ary izany tena mitondra vahaolana sy vonona amin'izany hoe fionana amina malagasy fa tsy mihevaheva mihevitra ny tenany hoe fanadiovana ny vola maloto ny sanatria ity fifidianana ity ao anatin'izay koa dia nahatsapana hoe be dabe ny tsy mahita ratasy izay lina de lina amin'izany hoe tena fivoahana anaty krizy sy fomba fanao vaovao ary nahatsapa ny olona satria ny anay zany tsy hoe t-shirt na kasikety no atongavany eo koa
fa tena tsorona mihitsy hoe tsy izay ilay izy a fa misy kosa ny maintso satria mahery ny efapolo amby zato zany ny solombavam-bahoaka atolotry ny antoko maintso amin'nyraika amin'ny dimampolo amby zato zay zany dia midika fa misy anay ny distrika sivy ambin'ny folo amby zato a ary misy mpikambana efa maintso hatrany ny toerana alehanay izay mitombo a satria mahaliana ary andrandrainy maro a lay fionana amin'ilay hoe velo rano atao a ao anatin'izao fifitianana izao misy ny ataontsika hoe nisy fahazarany ratsy anga ho an'ny mpifidy zany hoe io koa mifanararo tany mpanao politika ny avy eo amin'ny atoko maintsy hitondra fanavaozana sy ny karazany ny amin'ilay hoe fialana amin'ny vola eo amin'ny fanatonana fandraisana lahatra ny olona efa vonona amin'izay ve ny olona na dia eo ary hoe ataontsika hoe fahasairanana isan'andro satria io koa nyfahasairana nge mahatonga lay olona mora voavidy dia eo nefa ny avatỳ amin'ny atoko maintsy hitondra fanovana fomba fijery vaovao ahoana ny fampidirany fanakambanana zay sy hidiran'le fandraisen-dahatra zay zany dia antokony mitaisa ary tsy hoe anapotika ny toetsaina fa tena hoe anarina ary marina ny anao a tsy mora fa ny zavatra tsapako a tsapany malagasy le fanao tsy mety tsapany le fahalovana ary lasa ohatra ny voame a manafitohina azy a le fizaran'ny sasany vola manitsakitsaka ny hasiny tanteraka satria tsapa mihitsy ny hoe tsy nyraharana azy mandritry ny fotoana maro a ka rehefa avy napatraina izy a nabadona izy a dia tambazam-bola dia avy eo indray atao tsinitsinina tsapan'ilay malagasy faharoa ny tsapany hoe androny miralenta satria rehefa miresaka amina za mo kandida vehivavy a dia tsy mipetraka mihitsy ny zany hoe malagasy indrindra ny atsimo izay tena nidiranay lalina atreto zany satria iny moa zany ny vita akoatrany hoe ny avaratra zay efa tena miaina anatin'izany miralenta dia hita mihitsiny hoe efa tsy misy elanelany mihitsiny amin'ny malagasy ary tsy misy elanelany mihitsiny amin'nyretona atao hoe mpitarika ny fomba satria firenena ny resahana apetraka tsara zany fa ny malagasy dia vonona amin'izany hoe vehivavy no mitantana azy a ary everiko fa ny mpanao politika lehilahy no tsy mahazaka an'izy io satria lehilahy folo a noho ny fandimby mitondra ity firenena ity a dia irahantsika mahita aiza ho aiza ny atao hoe adylahy politika aiza ho aiza ny atao hoe fahampitehana amin'ny toetsaina ary mampalailo mihitsy ange la mizara vola satria lasa ividianan'la olona toaka dia rehefa tonga ny ariva dia miady mivady miady ny ao tokantrano dia hitako hoe tena manimba mihitsy zany ary misy kandida maromaro zay tsy mametraka mihitsy n'lay hasiny lay soatoavina mahamalagasy kanefany a mieritreritra ny tena no filoa zavatra fahatelo tokony apetraka lehibe dia ny hoe io traikefa io maro zany milaza fa nanana traikefa izy amin'ny fitantanana fa ny fahalovana ny tena hita ary tsapatanteraka zazany mandalo amin'izany tanàna maro an-tsetra ianao tsy misy lalana vita tao fa lalana tamin'ny taona empolo sy sivinjato sy arivo ny lalanao kanefa ny ivoahana bois de rose firy tamin'ireo kandida reo moa no mba nitory sy ny ataoko hoe nanda mihitsiny a ny fitrandrahana tsy ara-drariny sy ny tsy fisiny ny fizarana ara-drariny a ny vokatry ny arena iombonana eto amin'ity fireneny ity firy amin'ireo a no tena hoe vonina amin'izany fitsinjaram-pahefana takin'ny malagasy firy amin'ireo a no tsy manavakavaka ary firy amin'ireo a no sa manao ny hoe mangarahara ny a ny fanambaram-panana ny efa nataoko alohany nanaovana propagandy ary nanao soni taratasy atao amin'ny bionco apetraka zany hoe raha ny lohany a no lo raha ny lohany a no tsy miady amin'ny kolokoly a tsisy ninona tenaina ho fanarenana ho an'ity firenena ity ary ny fanarenana dia sarotra satria fahampotehana tena lalina izay zavatra izay no tsy tokony ifamitahana amin'nytahatena hoe isy indray ny karazana paradisa mety hoe tsy sosialista ntsony fa paradisa anankiray hafa na isy indray ny hoe ho avy mamirapiratra ao anatin'ny fotoana fohy de fohy zany zavatra zany angamba no heveriko fa finiavana mihitsy ara-politika ary ny malagasy mahazo tsara an'io ny zavatra andrandrain'ny vahoaka dia ny hoe mahatsiaro azy ianao rehefa lany a misy tambiny ary tena ho an'ny maro fa tsy hoe tombontsoan'olona vitsivitsy no anaovanao politika ka raha ny hoe resaka tontolo imbonana mampiadana na ny resaka hoe tontolo iainana raha ianao lohany zany no mandrindra azy mahay miara-miasa amin'izay hery velona tena vonona amin'izany a dia veriko a fa misy vokatra azo atenaina mandeha mandeha ny fotoana antsika afatra ho ary ho an'ny mpividy satria dia kandida ho fifitianana filoham-pirenena amin'ny dimy roapolo oktobra izao ianao za zany dia samylaza hoe ny safidy mendrika indrindra dia sara jorge a larana fahenina ambe folo faharoa adidy io mandeha mifidy io ka aokantsika tsy andro hoe aloha ho hita eo
j'ai vokatry ny premier tour de 8 any amin'ny deuxième tour fa amin'ny premier tour mitsiny indrindra ny mahitaratasy rehetra izay malagasy manana ny safidiny nomena izany safidy izany dia tokony mandeha mifidy isika zava-dehibe io ny fahatelo dia rehefa milasaka io masoandro io ny joma fa 15 ny oktobra dia miaro ny safidy amin'izay tsika satria haintsika fa ankoatra ny hoe ady la politika amina fiarovana tombontsoa vitsivitsy dia ny alabato no mahatonga ny firenena miverina ao anaty krizy foana ka eo izany dia aingana ny tsirairay indrindra ny ray aman-dreny sy ny mahitaratasy mba hiaro ny safidy hitaizany zanany amin'izany hoe fahamarinana ahafahan'ny firenentsika mandroso dia hoy aho aminareo hoe ny soratra masina nametraka mihitsy hoe omeo vehivavy endry aho hanorenako firenena vanina ary zany firenena izany tompoko dia reny ny fototeniny ka samia mahay manavaka ny vary amin'ny sparifary izay no andrandraina ia fa intsika ho an'ity hariva ity moa sara roger rabearsoa kandida filoham-pirenena natolotry ny antoko maintso isaorainao tompoko ny vahiny teto amin'ny fandarana misaotra tompoko tapitra ny fandarantsika amin'izao alina izao isaorana isika rehetra htrany tokantrano naharitra nijery izany hatrany farany mamey fotoanao antsika ho an'ny manaraka indray veloma tompoko.